Miarahaba antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy indray a! Pasteur Jonathan sy ny fandaharana feno voninahitra mandroso ao an-tokantranonao amin'ity androany ity miaraka amin'ny MCTV a! Ary amin'ny anaran'i Jesosy Kristy no anombohanay an'izao fandaharana izao indray. Aza adino fa rehefa mampandroso ny tenin'Andriamanitra ianao ao an-tokantranonao, mampandroso ny tenin'Andriamanitra ianao ao anatinao, dia mampandroso an'ilay Andriamanitra be voninahitra ianao amin'izay fotoana izay. Ety am-piandohana ary dia ndao jerevantsika indray, iarahantsika mamaky indray ny tenin'ny soratra masina ao amin'ny Salamo fahefatra amby 80 dia ny andininy faha-11. Salamo faha-84 dia ny andininy faha-11 izay mivaky toy izao, Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, fa masoandro sy ampinga Jehovah Andriamanitra, fahasoavana sy voninahitra no omen'i Jehovah, tsy hiaro zava-tsoa amin'izay mandeha amin'ny fahintsiana Izy. Averiko, fa masoandro sy ampinga Jehovah Andriamanitra, fahasoavana sy voninahitra no omen'i Jehovah, tsy hiaro zava-tsoa amin'izay mandeha amin'ny fahintsiana Izy. Ry havana izay manaraka an'izao fandaharana izao indray, fa masoandro sy ampinga Jehovah Andriamanitra. Fahasoavana sy voninahitra no omen'i Jehovah. Fahasoavana sy voninahitra nomen'i Jehovah. Minoa indray ianao amin'ity anio ity fa hisy fahasoavana hirarakopana eo amin'ny fiainanao androany. Minoa indray ianao amin'ity anio ity amin'ny alalan'ny fampandrosoanao an'izao tenin'Andriamanitra izao dia hisy voninahitra hanarona ny fiainanao indray androany satria Jehovah Andriamanitra no hanome fahasoavana sy voninahitra anao indray androany ary tsy hiaro zava-tsoa amin'izay mandeha amin'ny fahintsiana izy. Ry havana izay manaraka ny fandaharana, ampandrosoa Jesosy Kristy eo amin'ny fiainanao fa hanome voninahitra anao Izy ary tsy vitan'izay, hanome fahasoavana anao Jehovah Andriamanitra dia ho hitanao fa ho rakotry ny fahasoavana, ho rakotry ny voninahitra ny fiainanao rehefa tsy misaraka Aminy ianao ary Ataovy, ataovy, fady ny misaraka amin'Andriamanitra satria raha tianao no feno voninahitra, raha tianao no hiaina ao anatina fahasoavana izay tena mampitolagaga dia aza misaraka amin'Andriamanitra, aza mahafoy an'Andriamanitra ary ety am-pamaranana sahady dia te hampahery anao aho rehefa omen'Andriamanitra voninahitra Omen'Andriamanitra fahasoavana, dia hozy izy ny tenin'Andriamanitra hoe, Omeny anao ihany koa ny zava-tsoa rehetra rehefa mandeha amin'ny fahamarinana. Ry havana, Andriamanitra dia mampitafy ny voninahiny sy ny fahasoavany ho an'ny olona marina sy mandeha amin'ny fahintsiana. Raha te handeha lavitra ianao, dia mandehana amin'ny fahintsiana. Ary raha te ho omen'Andriamanitra zava-tsoa ianao, dia mandehana. araka ny sitrapony ary mandehana amin'ny famarinana satria Andriamanitra anie te hanome anao fahasoavana bebe kokoa ary ny tenin'ny soratra masina dia milaza hoe manome fahasoavana bebe kokoa ho an'ny manetry tena Andriamanitra. Raha tianao ny hitazona an'izany voninahitra avy amin'Andriamanitra izany, raha tianao tsy hiala eo aminao ny fahasoavana sy ny voninahitr'Andriamanitra, asaiko sahady ianao mandehana amin'ny famarinana, mandehana amin'ny fahintsiana, dia mandehana amin'ny fanetren-tena, satria Andriamanitra dia Andriamanitra tia ny olona manetry tena Izy, ary izay manetry tena no asandrany, ka androany dia tiako ianao hifamatotra amin'ny fanetren-tena, satria androany no fotoana natokan'Andriamanitra ary hamenoana anao ny voninahiny, hamenoana anao ny fahasoavana, ary androany no fotoana tian'Andriamanitra hamotsorana ny zava-tsoa rehetra ho anao, eny, Fa na dia izay mbola tsy nangatanao ary androany, minoa sahady ianao fa homena ianao izany. Minoa sahady ianao fa ho ataony amin'ny fiainanao izany. Ary matokia Azy fa Izy ilay Jehovah Andriamanitra tsy miova, omaly sy anio ary mandrakizay. Minoa ianao fa ao anatin'ity fandaharana ity dia hampidina ny voninahiny, hampidina ny fahasoavany eo amin'ny fiainanao Izy. Tononiko amin'ny anaran'i Jesosy ho sarin'ny fahasoavana sy ny voninahiny anie ny fiainanao. Ary tononiko amin'ny anaran'i Jesosy ho olo-marina eo anatrehan'Andriamanitra ianao, ho olona mahitsy eo anatrehan'Andriamanitra ianao, dia ianao no handre ny, handray ny fahatsarana rehetra sy ny zava-tsoa rehetra avy any, avy amin'Andriamanitra amin'ity anio ity. Koa tononiko izany amin'ny anaran'i Jesosy a! Samy ho tahian'Andriamanitra feno voninahitra tompoko.